Salama tompoko, zay faly manasa anareo anaraka an'ity vaovao ty, vaovao aoa, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Tsara le mitsangatsangana, le modiny grave, kilometatra maromaro mihitsy ny embouteillage. Rehefa mitohana ohatr'ireny moa ny fifamovozana, de misy foany reo mpisongosongondozana, tsy mba miandro manam-paharetana ohatry ny olon-drehetra, fa hiteny amin'ny fitondrany fiara ny ara-tsy toetra manalika tsotro zao anyreto olona miandry. Rehefa teneniny izy indray mila nangatsandry, tsetsatsetsa tsy aritsaka ambany tantaraina, fefolany tamingana ny olona mahay miaina. Iza no tsy efa niteny hoe milovaina ny toetsaina, fa reo sotoavintsika de adiditso nefaina, fa misy inona indray ony ao amin'ny fitondrano? Feno hery famoretana indray eran'ny tanàno Iavoloha, Mahazoarivo de arovana be, fa ahoana, misy zavatra tahorana ve? Hatramin'ny radio nasionaly eny Anosy to feno mpitandro filaminana be kosa, to mahate ilaza hoe vanga isy coup d'état e. Kera fanja tena manao cinéma e, tsisy anao coup d'état zany eo, mbola tsisy ny teny mety ketrika na dalana ny saim-bahoaka ireny, de avy eo anendrikendrika ze olona tsy akama, de lazaina hoe mitady hanongam-panjakana. Anatin'izany nga filohan'ny repoblika de lasa any Singapour, any andafin'ny rika ninany suralofa tsy ianao pique-nique, ary tsy any ve moa zao ny afera bois de rose tsika zay indrindra? Vatakazo efa ho 30 isa azo tsy manatsin'ireo mampedisadisa. Ara-dalàna sa tsy mandeha ny fitsarana? Fa tsy zay mihitsy ny tena nandehana ingatany tamy 2014. Jean Rabemanantsoa de nilaza fanondranana tsy ara-dalàna moa. Tamy 2015 nga Anthelme Andriamparany de nilaza fa ara-dalàna, fa zay nefa ny farany. 2016 de nga Ravelonarivo Jean no nilaza fa tsy ara-dalàna ndray, fa tension teo ndray Rapanja no niakatra tension, ka de zao lasa manao film d'action. Vaovao farany any nga Andry Rajoelina, tsy hoe sanatria izy akory no domelona, fa ny fantatra de izy am'izao any France, mibosy, miana-desona, manampy compétence, mianatra ny rony atao hoe diplomatie, arahana ny tony atao hoe science politique. Misy raha donc finina ny ilana an'izay sa ve anamboarana tatezana vaovao ndray? Madagasikara de tsy maintsy miantso ireo mpanampy ara-bolaka rehefa avy eo vao afaka manao ireo tetikasa fandrosoana, hoy ny premier ministre Olivier Solonandrasana. Zay no nambarany tao amin'ny RFI hoe tsy ampy fitaovana ty fireneny ty e, ka miandry indray ary ny specta hoe fanampiana andalo sivana sa omena directa. Mbola nafaty olona roa ry zala rehefa nanafika tandrano lava Sakara, omby 70 angamerany tanàna no indray voaroban'ireo dahalo tam'izany. Isan'andro vaky zao nga mba misy jiolahy teraka, ny jiolahy eny ambony latabatra efa mandreraka ny abetsaky ny devoir aloha tsy ho vita daholy, ny aty manao bois de rose, ny ary manondrana môly. Manakaiky ihany koa ny francophonie, trano 32 mety ho arodana ndry noho ilay lalana soavy masoandro Ivato hein, trano koso ty tsy voavidina 100 ariary a, tonga de miala aloha zay mora tezitra, fa rehefa avy eo mbola isy adihevitra, ka mandra-piandry an'izany asio dokadoka kely roa na telo any. Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle, jusqu'à 10 utilisateurs détectés. Something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. I remember when, I remember when I lost my mind. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma à partir de 0 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 50 villes couvertes dès maintenant. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Apprendre et réussir en toute liberté. Numérique en lesona ianaranse, ordinateur, téléphone, tablette, sady manalazo mandeha lesona vetivety. Nametra-pialana tamin'ny fomba ofisialy nga Jean Ravelonarivo le indray alahady, ka avy eo de nosoloiny nga Olivier Mahafaly. Ngamba le seza de mbola nafanafana ny hoe nanara-penitra tsy azo lazaina raha momba an'ilay fametraham-pialana. De ho alalinintsika ary momba an'ity resaky ty fa be de be ny théorie. Ary aiza le invité avy midiry elisany ty bandy ray ty ohatrany lozany sipany? Andao ampiresahana amin'ny fiainam-pirenena fa tsy sipe fa lasan'olona riny tomanity iny le Ariol Joy, fa ty ndray raky rotsa romotra be io vao ataon'la hoe rotsokotso tsy ampifantsy elary Joy de lasany any alefasony ela isany ary. Amiko lesy aloha raloha tena mety reny ny secrétaire général ny présidence no miteny 8 avril lasa teo nametra-pialana engagent tamin'ny anaran-drazoko sy tamin'ny ny gouvernement. Afakora vitsy izy nanao fampilazana hoe zangamory zareo mbola nametra-pialana. Nanaiky izy hoe niresaka tamin'ny andriamatoa filoha fa mbola tsy nanao soni, hitako ohatrany somary flou, fa hoe mbola tsy maintsy resaka amin'ny fianakaviany de navela aloha ny resaka satria zay ny mba tiany, nefa noho ny zava-misy tena naiky aniny tenany satria izy ko mijery ny tombontsoa ny firenenany. Zay anandray zao ny toya noho ny zavatra niseho tamin'ny gouvernemanta voalohany, tsy mety miala ngiakolo Rosé fa tadidio ka zay ny natonga ny raprezy nanao anio. Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina de nampanao sy ny taratasy fametra-pialana angaravelonarivo talohan'izy hipetraka, taratasy tsy nasiana daty eto ny resaka. Kozy ve zany e? De iny taratasy iny azony navoaka tamin'ny fotoana zay mba tiany, ka tamin'iny no fotoana hitany fa mampety azy. Shalalalala, soniza nefa atao fa daty sisa tsy voalaza. Shalalalala. Ha, malala zavatra koa bandeka am'izany a, kay ve zany ny taratasy fametra-pialana de soniavina mialohan'ny esana? Hafahafa ihany ary mate an-tany. Arak'ireo grevy maromaro izay mitranga de azo heverina ho tsy natratra ny tanjony anizy angamba ireo ministera maromaro ka ny soloana, satria ny firenena mila kolokoloana. Tratra teo amin'ny 13 reo ministra voadaka tonga de ny solo, de nampina vice ministre andaram-bahinono, nasiana secrétaire général ny anjono. Raha hoe tsy natratra ny tanjony ary ny gouvernemanta ka voatery ny esoriny soloina olo-kafa, de enao zao raha mandinika amin'ny zavatra hafahafa, tsory ary zay marina razoko sao tsy tafa, satria be reo tsy voafafa fa mety ngamba ny serany, misy ny tsy miova, misy koa nafindra toerany, ka raha tsy mahavita ny asany ntsony lerony tsy nesorina tany daholo izy ray manontolo. Ny antony nanendrena ny Mahafaly Olivier de tetika stratejika ho aniza ho an'andriamatoa filoham-pirenena tsika. Io ranga io mantsy de ministre ny atany efa nandritry ny 2 taona, ka de noho izany izy de be capacité afaka mifehy reo affaire nationale tena be de be. Voaprouve zany tamin'ny fifidianana fa tena mahavita azy kosa aloha raha namana zay nanjakany antoko HVM. Paikady daholo zany tsy hitako aloha zay blème, ka mato HVM no nanjaka tam'izany de noho nezaka nataony nga Mahafaly. Otoy aza manambomboatra fa dinio tsara io fialan'ny Ravelonarivo io, fa tsy resaka paikady zany fa lolompon'ireo vehivavy akaiky ny fitondrana. Tamin'ny volana jony 2015 de naniry hanokatra enquête Ngaravelonarivo mikasika ny fanondranana ny sokosoko, de teo raha mantova hoe marary ny foko, de teo ary nanomboka ny disadisa rehetrarehetra natahotra sao hitany fikafika zay voretra. De etsy ankilany hita fa avy eo amin'ny Rotary avokoa re olona niala tamin'ny gouvernemanta ty. Ity tambazotra Rotary ty moa de nahitana ny vadiny Gabriel teo aloha, tsy zay fialonana ratsy fipetraka koa ka nampirohirohy an'ireto ramatoa. Tena misaotra rangahy, misaotra anareo rôlahy, fa tena misy ho tsakotsakona tsara zalahy. Za aloha mbola tsy nanaso ny fametra-pialana fa sao de manantena hoe koa raha mora bandekama eny e, ty fireneny ty hoa iaraha-manana, fantaro zava-misy fa sao ilozan'ny namany. Matsiro ny mitondra, mety ho finy tantanana, fa tsika reto zao no tena tompony fitantanana. Raha te hanampy ny firenena anao, alefaso MVola. Raha toka hiantso namana hanampy anao ianao, manaova Telma mora. Raha te mba ho tafita amin'ny fiainanao ianao, mianara ho amin'ny CNT Made. Raha te hahay rapide ny lesona ho enao, kilasy baka zao efa ho avy. Misaotra tompoko zay manao veloma anareo nanaraka an'ity vaovao ty vaovao aoa. Vaovao an-tsary, vaovao an-kira, vaovao an-kira tsy mitanila.